90 FM manolotra ho anao Ny Herendoza, tantara nosoratan'i Anjarasoa Avotry ny Aina. Ho velomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'i Anita, Niravo, Sofaniry. Mandray feo Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa Djihad. Neny a! Neny! Efa mivaly ny baka. Marina ve kay? Ka izany teniko an'i Neny izany hoa, efa mivaly alina hoe. Ka tsy andao jerena haingana aloha ny anaran-driako. Atao amin'ny telefaonina ato fotsiny anie izany dia vita ry Neny e. Izany ve? Ie, eto ihany izany dia vita. Ao anie omeo aty ny telefaonina Neny hanaovantsika azy e. Hay, ka ty ariko. Miditra ato an. Dia maka ato amin'ity. Oay, tena mangovitra be ary Neny a. Matahotra aho. Za koa izany ohatran'ny latsahan'iny ireny maheno an'izany ko. Ndraso, iny fa mangataka numéro d'inscription. Ao ve ry kiala fa mitaitaina be aho. Andry kely Neny a. Ndraso e. Oay, io, io fa afaka ary Neny a. Oay! Afaka baka ihany ary Neny a. Sady mention bien izy ato. Oay, ity izany hafaliako marina mafy arahabaina akia ny zanako fa tafita soamatsara. Etsy fihiniko sy rohako aloha izany zanako izany. Misaotra betsaka, misaotra betsaka anao Andriamanitra. Misaotra betsaka Neny a. Faly be aho. Mila tsy ho hitako sy asiako ny aiko marina e. Asa izay ho hafalian'i Dada izao raha tonga izy avy eo. Ndao ataontsika surprise aminy ry Neny a. Isisy, aleo tonga dia tenenina fa efa reraky ny asa izy e, sao dia hivadika zavatra hafa eo izany. Izay tokoa aloha e. Oay, izay ary izy fa tonga. Ah, tonga aho e. Tsara maraina Dada. Tsara maraina nareo mianaka. Ndry, efa misy inona no ohatran'ny miramirana vao maraina nareo izany? Hein? Andraso. Maninona ary e? Fantatro. Afaka baka le zanako e. Eny nefa. Hoe. Dia arahabaina izany aloha ny zanako e. Ah, ndray izany havaliako maheno an'izany marina. Tonga amin'ilay hiran'ny fihirana hoe Endre izany hafaliana. Avy aloha finiko mihitsy aloha izany zanak'i Dada izany e. Misaotra betsaka Dada. Fa ahoana izany no tonga dia nahaizan'i Dada fa nivoaka ny baka? Polisy ange ny asako e. Efa hatramin'ny alina izany no efa henoko fa tsy niteniteneniko taminareo aloha fa andrasako tonga aty an-trano mihitsy aho vao mijery tsika hoe afaka ianao sa tsia. Oh, ka izay koa anie vao teo no naheno e. Za nandeha nividy kafe maraina teo no naheno an'izany resahan'ny mpividy tao teo. Dia tonga dia nihazakazaka be aho nody niteny an'i Neny dia niaraka nijery teto izay. Izany anie ho'a ry Franck raha tsy tena ohatran'ireny latsahan'ny varatra ireny mihitsy aho naheno an'izany teo e. Ary za hozy ianao ka an! Tsika ange ka samy miara-mitaitaina ao anatin'izao e. Hum, fa tena sambatra mihitsy aloha manana zanaka hendry ohatran'ity sombin'ny aiko ity ka. Ah, Aoriana e. Fa mention inona tokoa moa izany no azon'io zaza io e? Aleo Dada mihitsy no asaiko mijery azy fa ity mbola eto mihitsy anie ilay izy e. Io. Andraso aloha e. Io. Andrikatso. Hein? Ay tena tsara mihitsy ah. Avy mihitsy aloha ka alain bien ry dada ka. Mention bien mihitsy kay ko. De tongava amin'ny tanjona irina ny zanak'i dada e. Tazomy tsara ny fahendrena fa eto foana dada sy neny hanampy an-dry. Ah, zay ihany akia ry Mariano hafatra avy aty amin'i dada. Endre tsara. Fa ahoana kosa moa no hoe avy aminao irery e? Avy aty amintsika hoe? Oay, azafady ary amoa ry vadiko a. Avy aty aminay ary e. Misaotra betsaka re ry dada sy neny a. Ka ahoana ary Maria? Inona amin'izay ara izany ny cadeau tian-dry omena an-dry e? Fa angaha tsy hoe hoentin'i dada sy neny mandeha manao vacances indray? Ary mahatadidy izy kay e. Za zao mihevitra hoe adinony ireny rehetra ireny. Dada kosa e! Dia tena mihevitra ny zanakao inona mihitsy ianao ity e! Mention bien anie io e! Ee, mba vazivazy ireny ary izy mianaka fa inona ary ity ataonareo ity e? Dada sy Neny ô! Ahoana akia? Za ve mba afaka midongy zavatra hafa ankoatran'izay aminareo? Inona ohatra? Za ve mba afaka mahazo telefaonina amin'izay? Eny tokoa e! Hum, sady ilain-dry amin'ny fianaranareo ihany koa nge izany e! Hum, ka izay mihitsy manko. Ah, eny ary e. Ao fa hanao ezaka dada. De farafahatarany ry alohan'ny hiditra eny amin'ny université mahazo téléphone. Hoe merci beaucoup papa chéri. Ary ny an'i Neny izany mba inona ny azony amin'i papa ka? Ka ny fitiavana efa lasa nambongadiny ka mbola inona koa no ilainao ankoatran'izay ramatoa ty a? Nareo ireto reto dia mampime ahy mihitsy ka. Ka marina kosa ange izany e. Sa ahoana akia ry malala? Ah, io ny a. Ahoana izay? Hum, hono a. Hum? Aiza moa izany ny toerana mba tian-dry hoe tsara andehanantsika hanao vacances e? Tsy haiko. Toamasina manahoana? Hum, efa somary nieritrereto kely ihany fa tsy haiko hoe maharesy lahatra antsika ve sa any Manambato ohatra? Mety koa izao any ka. Sady mba efa tsy dia saro-dalana intsony any izao. Ka andao atao any ary. Ah, ka raikitra izany e. Andraso aloha antsoina ary Maria e. Maria! Ahoana tompoko? Avia e, vetivetika anie ianao azafady e. Ho avy e! Ahoana izay ry dada? Hum, ka tsy izany anaka aho fa mifampiresaka eto za sy renin-dry dia hoe atao any Manambato le vacances ka asa raha hoe mety amin-dry sa ahoana? Za angaha dada mandà ze misy eo izany a! Rehefa izay no tapaka dia mety foana. Hum, ka mety amin-dry izany e? Eny hoa, mety foana. Eny ara fa dia any Manambato izany tsika no mandeha ko. Hum, dia rahoviana izany tsika no mandeha? Ka tsy maintsy mbola hampiditra congé aloha dia rehefa mivaly izay dia mandeha tsika fa ny raharaham-pirenena moa ity mbola hitandremana fa misafotofoto. Humm, marina aloha izay e. Eny ary e, miandry an'izay izany tsika ko. Izay ihany no iantsoanareo anà? Ah, izay ihany fa ndany lery hoe hanao zavatra e. Eny ary e. Fa tena mba eny ry rangahy le zanatsika, tena marina e. Eny ho'ako. Fa hono ary iny e. Hum? Ianao ve aloha efa mba nahita hoe iza ny lehilahy mba efa mifanadaladala amin'izy iny e? Hum? Ah, hatreto aloha mbola tsy nahita aho e. Ny any ambadika any no tsy haiko. Kanefa anie izy aza dia tsy mivoaka ny trano firy akory e. Raha tsy eo ambody ordi mijery documentaire, dia mijery dessin animé dia mamaky boky. Izy koa moa mbola tsy hitako hoe tara fidiny izany mihitsy. Hum. Sady amin'io tsy mbola manana telefaonina. Ka za mihitsy. Toa tena tsy hitako ka. Fa ahoana ry Franck? Hum? Te hisaotra anao foana hoa za e. Ny amin'ny inona ry ony a? An? Ka ny amin'ny fitiavanao anay mianaka ako. Na dia teo aza ny toerana misy ahy taorianan'ireny loza nahazo antsika ireny dia tena hoe tsy mbola niova ny fitiavanao anay fa mbola eo foana ianao. Ah, zao ry ony a. Hum? Ianao nge efa nekeko teo ambonin'ny alitara e. Efa nanao ny eny tsika ho mandrakizay ka inona indray moa mbola tokony hovako e. N'inon'inona mahazo anao an. N'inon'inona dia efa antsika ilay natao hoe iray mandrakizay ka na ino kidona na ino kiantra dia efa enao ana za anao. Misaotra chérie a. Dada a! Hum? Ndao tsika mba hanao pause kely eo Mandraka dia sady mba haka sary koa e! Ohatran'ny hevitra mety koa izany a! Hum, ka lasa taraiky be nge tsika reo hijanonjanona ry zareo e! Mbola lavidavitra ihany Manambato. Ndao moa e! Mba vetivety fotsiny ange e! Ndao moa Dada a! Sady mba maka aina koa anie amin'izay e! Sady ny lalana mbola lavitra rahateo. Eny indray arako. Ao fa resinareo mianaka. Ao fa mijanona kely eto ny fiara zany fa tsy ela. Merci Dada a. Tena mahafinaritra kosa ity toerana ity an. Eny hoa retsiko. Andao aloha haka sary etsy amin'ny hazo etsy. Hum, dia eo nareo mianaka aloha fa za aloha etsy amin'ny sisiny etsy e. Olombelo tsy akoho moa ny tenako. Dia Dada kosa ve tsy haka sary araka aminay e? Eny hoa. Mba sarintsika iraisana kosa anie ity ry Dada e. Avia kosa lesy fa inona ary ity a? Ah, ka poritra ange ahy e. Ao ary aloha alainy ity indray mandeha ity dia rehefa avy eo indray. Mba izay ahay. Ao Dada eto afovoany dia izaho sy Neny amin'ny sisiny. Izao. Hum, izao mihitsy. Izao? Ie. Ary. Zay. Ao ampiana iray farany dia izay e. Ao ovay indray ny fijoro. Zao. Ah, mahazo mandeha amin'izay ve fa poritra be e? Afaka mandeha amin'izay ary ianao e. Franck a! Mitandrema fa misy tomobila mafy be iny a! Oay Dada! Andriamanitra o! Franck! Dada! Oay le ity e! Tena saika voadona marina mafy. Zany raha hitako mihitsy ny niavian'iny teo. Soa ihany fa naingana le sofera fa ratsy zany, ratsy be a. Dada, tsy naninona ve dada teo? Ah, tsy naninona ka. Tena saika ratsy iny. Tena azafady ry zareo fa zany tsy nijery a. Mahazo manohy ny lalanareo reo fa tsy naninona. Tena miala tsiny indrindra e. Mba ampitandrema moa manaraka ry Franck a. Zany raha tsy efa tena kely mihitsy ny aiko teo a. Hum, eny re fa na dia izany aza ange tena tsy hitako mihitsy ny nahatongavan'iny teo e. Dia tongotsika ry izy mianaka. Oay e! Hay ve ohatran'izao ilay manambato e? Za koa aza mba tena mitolagaga ohatran-dry koa anie e. Tena kanto ry zareo a! Mbola eto an-tany ihany ary ve tsika izany sa efa any am-paradisa? Sa ny saintsika koa no efa doton'ny rotoroton'ny renivohitra ao? Ah, fa tsara kosa aloha ilay toerana e. Eh. Manankarena rangahy ilay Madagasikara. Fa aleo angambany hiantso an'ilay olona mahita an'ilay trano amin'izay e. Aiza moa ilay numéro tao? Hay ity. Allô? Eh, salama tompoko. Hein, ka efa tonga aty izay e. Eh, vao zao mihitsy efa eto. Ay, mahitsy foana. Ay. Hein, ka tonga dia mijoroa eo izany ianao e. Ah, ny fiara hoentinay moa izany Rexton mainty. Eny ary e. Fa tsaratsara angamba mba sakananao zay rehefa hitanao. Eny ary e. Aiza hono? Hum. Manaraka an'ity lalana ity foana hono dia tsy mivilivily e. Efa ao loloha any zany izy miandry antsika ko. Ay, ka andao ary tsika zao. Ka andao ary ko. Ah, salama tompoko. Ie, miarahaba anareo tonga soa aty Manambato e. Salama tompoko. Salama e. Misaotra betsaka dia tratra soa koa ianao. Ie, ka izany no Randria e. Dia izaho ihany koa no mpiambina an'ity tanàna ity. Dia ato izany nareo no hipetraka mandritra ny fivahiniananareo aty an. Dia faly mahafantatra anao izany Monsieur Randria. Ie. Ny anay kosa moa dia Franck, dia izy no nivadiko. Dia Maria kosa ny zanakay vavy tokana. Misaotra dia faly mahafantatra anareo koa e. Ao e, mandrosoa dia avy dia ampidiro ny fiara ka toerana eto e. Eto no ametrahanareo ny fiara, eo atao. Eny ary e. Izay avy tonga dia hiditra an. Ndany e. Hay kosa tena tonga dia mahatazana ranomasina tsara ve eto an. Ie, tsy mandeha lavitra intsony fa vao mivoaka ny trano dia tonga dia milalao rano ko. Fa izao an, raha hividy zavatra na hijerijery tanàna no mila mandeha tongotra kely miverina any amin'ilay lalanareo teo ihany an. Ah, tena mahafinaritra ka. Ah, Ory Maria! Ory Maria! Ao ampio amin'izay hampidina an'ireto entana ireto e! Eny tompoko. Ao fa ampiako nareo hitatitra ny entana azafady e, tsy maninona. Ah, ok izao re Monsieur Randria, aleo ataonay ihany fa tsy maninona ange io e. Tsy olana re izany e, za kosa ve dia hijerijery fotsiny eto e, sady aza asiana Monsieur izany fa ataovy fotsiny hoe Randria dia ampy re e. Hum, ka mba mari-panajana anao kosa ange izany e, fa eny ary fa tsy maninona e. Ao fa atao an'izay zany rehefa hoe zay mety aminao ko. Ah, fa tena tsara kosa hoa le trano e. Eny e, marina aloha zay fa ohatran'ny hoe mangatsiaka izany aho a. Sa nareo tsy maheno an'izany? Mangatsiaka? Zany ve dia mangatsiaka? Ary sao dia mba marary ary ianao ity? Ah, ka tsy maninona. Sa mety hoe reraky ny lalana teo angambany? Hum, tonga dia ato izany no ataoko chambre ry dada sy neny ah, dia nareo ao ambadika ao. Eny akia. Efa tafiditra daholo moa ny entana teo e? Ie, efa tafiditra daholo ka. Efa voahidy hatramin'ny tomobile ary. Aleo aloha tonga dia handeha andro dia haka aina ka. Sa nareo tsy reraka? Za angamba tonga dia hikarakara koa ka. Tena mety mihitsy izany. Maria. Hum? Ndana aloha ampio neny dia mba vetivety dia mipetraka tsika e. Eny ary e. Vetivety neny a. Eny akia. Hisolo akanjo vetivety aho dia tamy. Aleo atao eto aloha ny sakaosy dia tonga dia avoaka ny akanjo hisoloana. Kay! Ay! Ary toa navesatra be tamiko teo koa izany lohako izany. naninona teo ary tena tena fanina sa tonga dia lasa nangatsiaka be tampoka nefa ny andro mafana be. Dada koa nefa toy ny taraina nangatsiaka tampoka. Maria, vita ve? Izay iny fa niantso Neny. Vetivety Neny a, ho avy. Oay, toa izay dia nitohy ilay narary teo. Tsy nisy henoko intsony. Fa ahoana koa ary izany? Tafandrimandry dada sy neny a. Dia tafandrimandry koa ny zanako e. Za tsy hamono jiro a. Oadray. Fa angaha hono mbola matahotra ihany zato izy ko. Aa, tsy hoe matahotra fa aleo aloha mba handeha amin'izay ihany ka. Eny arako. Maka aina tsara ary ndry e. Eny ô, rahampitso maraina indray izany. Ah, loza fa izay fa miverina indray ilay mangatsiaka be. Ah, aleo mitafy lamba malaky fa tena henjana izany ka. Ahoana koa ary izany e? Nefa ilay andro tsy hoe mangatsiaka akory. Ah, aleo miezaka mitady torimaso malaky. Eh, mialà teo ianao fa ho faty ihany anie ianao raha mianjera any e. Tena tsy henony aho. Eh, mialà teo aho ianao, ho faty ihany anie ianao e. Ô rangahy ty a! Oadray, toa nanjavona tampoka teo. Fa aiza ary izany toerana izany e? Toerana mbola tsy fahitako mihitsy. Tany ngazana be no amoron-kady. Tsy misy olona na dia iray aza. Dia nankaiza izany ilay olona teo? Fa ahoana ary izany? Nefa toa misy olona ry aloha ry... Aa, aleo hoe antsoina. Ye! Eo ô! Tena tsy mierika koa izy. Fa tsy maheno anah ve ianao e? Ye! Tokony tsy nakaty nareo e! Neny a! Fa inona koa ary iny? Tokony tsy nakaty hono izay. Fa inona koa ary ny dikan'izany e? Sady toa lasa nitsangam-bolo tampoka teo koa aho. Fa ahoana ary izany? Sa ve mety havizanana amin'ilay mi-voyage lavitra koa? Ah, aleo heverina hatory ka. Hum, zay vao mifoha ny andriambavilanitra. Oh, salama daholo. Fa amin'ny firy izao? Amin'ny fito sasany ka. Ary tena natory ndry a. Izany ve? Dia tsy mba mifohazin'i Neny aho hanampy hikarakara sakafo. Ah, tsy olana akia izany ah. Efa masaka fa avia amin'izay mihinana fa maika handeha hiantsena izao tsika. Eny azoko. Rahampitso aho fohazo raha sanatria taraiky an. Hiezaka ny hifoha maraina. Eny hoa. Ary avy amin'izay Franck a. Ao ary e. Ao dia anjaran'i Maria no mivavaka e. Eny tompoko. Vavaka ry isika. Misaotra anao izahay Ray noho ny namezanao anay izao maraina vaovao izao. Misaotra anao nomenao sakafo. Tahio izany hitondra hery sy tanjaka ho anay. Dia mba manomeza ho an'ireo tsy manana. Misaotra Ray ô. Amen. Amen. Mazotoa daholo. Dia mazotoa aloha e. E ka nanahoana? Nanahoana ny alina? Milamina tsara ka. Natory tsara koa dia tsy nahare izay ambonin'ny tany e. Hitako eto mihitsy ka. Raha tsy izany ve amin'ny firy vao mifoha? Mba manararaotra re ry dada fa vacances anie ny aleha aty e. Ao fa rahampitso hitanareo tsara fa za indray ny hamoha anareo. Sady hohano aloha ny sakafo fa mangatsiaka e. Dia. Aiza aloha izany ny hanombohana ny vacances-ntsika androany e? Ah, andao aloha handeha hitety tanàna izao maraina izao sady miantsena. Dia ny hariva indray tsika mba milalao rano. Sa tsy mety izay? Ahoana, mety amin'i Maria ve izany? Ee, mety tsara ka. Tsy misy olana amiko aloha izany e. Andao tsika hanao mofo coco rahariva ry Neny a. Andao fa hitady coco amin'ilay tsara ary tsika e. Hum, dia efa nareo mianaka izany ny DJ amin'izay a. Ny anjara asan'ny lehilahy amin'io dia poste dix. Taiza koa moa mba nahaizan'le malalako an'izany fiteny izany a? Odry, tanora anie aho vao ramatoa e. Eny hoa ry tanorako e. Mahafinaritra mihitsy ireto dada sy neniko ireto ka. Fa maninona indray izao? Ohatran'ny hoe mpianadahy izany fa tsy mpivady. Oadray ry kala kely ity. Fa iza moa izany no milaza anao hoe mpivady hein? Za tsy vadin'io izany ko. Hay, fa iza hono izany no tena izy? Any izy any. Izay hono izay, izay no anarany. Fa tiako izy a. Aiaiaiaiai. Ie, tsongoa mihitsy io ry neny fa mitady haditra. Aa, ao fa mifona ary ahy. Ao fa tsy haditra tsony. Zany e. Hum, dia inona aloha izany no ataontsika aloha ry zareo a? Ndao atao trondro ry dada sa ahoana? Ahoana mety aminao ve izany ry neny? Oriony a! Dry, fa inona koa ity mahazo anao ity a? Toa variana be. Eny hoa, fa misy inona ry neny a? Tsy renareo anie itsy ramatoa be tsy ampitsy itsy e! Hatramin'ny nahatongavantsika teto izy dia ohatran'ny mandinika be antsika dia mimeme hafahafa izany. Hum, aiza izany ry neny? Io e, hitan-dry io. Eny tokoa. Jereo anie io ry dada e! Eh eh, avelao re izy andry fa ianareo koa dia inona no mahagaga anareo amin'izany e? Ka tena hafahafa anie hoa e! Oay, fa nankaiza vetivety teo? Dada, nanjavona anie ilay olona e! An? Fa nanjavona ahoana ry Maria a? Nanjavona e! Tsy hita teo izay nalehany. Somary takon'ilay olona nandalo teo dia tsy hita hoe nankaiza na nankaiza. Hay ve! Ka mety efa lasa fotsiny izy izany fa inona ary no mahagaga anareo amin'izany e? Lalana ange io e! Fa na dia izany aza ko. Hum. Ka inona ary no atao aminy an? Ho tadiavintsika hoe lasa aiza ny nalehany na lasa aiza? Nareo koa dia tena tsy. Ao! Ataovy ny fiantsenana dia ndao hody fa avelao izy ho any e! Eny ary e! Ah, aleo aloha mba hakahakaina amin'izay fa vita iny ny tontolo andro. Dre, ary izaho koa io vehivavy vitako avy eto amin'ny varavarankely io. Dia inona no ataony eo amin'ity andro efa amin'ny 5 hariva? Andraso hoe hivoahako eny vetivety e. Azafady hoe ry tovovavy? Ahoana kay ny anao izay? Manahoana ianao? Salama ka. Tsy nivalianao anie ny fanontaniako e. Ahoana hoa ny anao izay? Tsy izany fa tazako avy etsy amin'ny varavarankeliko tetsy ianao dia nahagaga ahy hoe manao inona irery amin'ity andro hariva ianao dia nanantona anao aho. Hay ve e! Mba mipetrapetraka irery eto re aho. Mitazatazana ny manodidina eto dia maka fy ny natiora e! Hay nareo izany no mipetraka ao amin'ny villa Manambato? Ie, izay no mipetraka ao. Fa tsy tena hoe mitoetra izay fa mandalo fotsiny, manao vacances e! Dia mety rahoviana izany nareo no mody? Mbola tsy hay aloha fa izay koa anie vao omaly no tonga e! Hay kosa! Betty aloha ny anarako e! Hay! Faly mahafantatra anao. Ny ahy indray Maria. Faly mahafantatra. Ka nareo izany akaiky ety koa no mipetraka? Atsy ambadika atsy izay no mipetraka. Hay isika izany mifanakaiky ety ihany ko. Ie. Mifanakaiky fa tsy afaka mifandray be. Tsy azoko. Fa tsy afaka hifandray be ahoana? Mbola hazava amin-dry ihany izany teniko izany rehefa ela ny ela e. Hafahafa anie izany fomba fiteninao izany e! Hum! Tsy hoe hafahafa fa izay mihitsy no tena mahalaza azy ka! Hazavao kely amiko hoe ny anton'izany teny izany ry Betty e! Hum! Mbola tsy androany aloha ny fotoana fa aleo izaho handeha e! Efa miantso ahy koa ny any an-trano. Hum, fa miantso ahoana? Teo aza tsy nisy olona niantso akory. Betty a! Andraso aloha e! Betty! Ah, lasa ihany izy. Tch, aleo koa rangahy handeha ihany a. Aleo koa za handeha. Ary inona koa akia no nataon-dry tany ivelany tany? Niresaka tamin'i Betty re za ry Neny a. Betty iza? Vehivavy mipetraka atsy ambadika atsy. Hay nahazo namana sahady izany ndriko? Aa, tsy hoe namana fa mba olona sendra tafaresaka fotsiny ka. Fa efa izy ihany anie izany e. Ary aiza Dada? Miresaka amin'i Randria ao an-tokotany ao izy sady manao entretien an'ilay tomobile. Hay! Ndao amin'izay tsika sy Neny hanao an'ilay mofo coco e! Sady efa mety tsara izay ny patiny ao. Ndao ary e. UPRIM, Université privée de Madagascar, avec 5 filières au choix, vous donne l'heure. Tsara daholo ny volo rehetra rehefa karakaraina amin'ny produit an'i Mousseuse Madame. Mousseuse Madame, produit cosmétique naturel vita malagasy. Manolotra ora manao. Amin'ny ora sasany. Aza miala, tonga kely aloha. Mamanay rehefa manamboatra goûter ho anay an, dia mampiasa levure idéal foana. Tiako ery ny mihinana azy fa sady matsiro no mampazoto be. Rehefa misy fety ao amin'ny fianakaviana dia mahazatra ahy manao mofomamy miaraka amin'ny levure idéal. Io no tena mampalefaka ny mofomamiko. Hatramin'izay nampiasaiko levure idéal dia mitombo hatrany ny mpanjifa ny mofo vokariko. Tena mahafa-po sady ankafizin'ny olona maro ny tsirony. Ny levure chimique idéal dia ara-pahasalamana, manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Misy amin'ny habeany 125 grama sy 500 grama. La levure c'est idéal. Savon citron frais bar. Ny tena itiavako an'ity citron frais bar ity dia noho izy mandroatra tsara sady tena mandaitra be mihitsy. Savony citron frais bar. Izy koa aloha izany azo ampiasaina amin'ny zavatra rehetra e. Savony citron frais bar. Na manasa lamba na manasa lovia, indrindra moa rehefa mandro. Savony citron frais bar. Marihiko eto koa aloha fa izy ity dia tena mety amin'ny karazan-koditra rehetra. Savony citron frais bar. Somary manimanitra malefaka izay koa no tena mahatsara azy. Savon citron frais bar. Ny anay aloha citron frais bar foana no ampiasainay e. Hey Tina, regarde ça. J'ai reçu une publication sur Facebook. Sous Link, ça dit qu'ils recrutent des téléenquêteurs francophones en CDI à Tana. Tu connais? Petit frère, ça veut dire que tu vas travailler en call center et passer tes journées à poser des questions aux gens par téléphone. Avec ta voix de canard, ça va être drôle. Mais non, c'est sérieux. Regarde, ils font des études et des sondages pour des entreprises et c'est un contrat en CDI. Je vais postuler. C'est marqué qu'il faut parler un français impeccable et être motivé. Ils forment même les débutants. D'accord, monsieur le grand enquêteur. Bon courage pour interroger toute la France. Mais tu m'invites au resto avec ton premier salaire, hein? D'accord? Vous aussi, si comme Nampoina vous recherchez un emploi stable dans une entreprise dynamique, rejoignez Solinka Antananarivo. Postulez dès maintenant en vous rendant directement sur le site d'Ankourjan dans l'enceinte Mater Auto. Venez avec votre CV et CIN. Vous serez reçu tous les jours à partir de 8h. Entretien et réponse dans la journée. Pour plus d'informations, appelez le 032 12 523 53 032 12 Za lesy tena 523 leo an'le rasoir ataony sy mandratra. Mijaly mihitsy aho rehefa miharatra. Maratra foana ny hoditra, nefa ny volo zara raha afaka. Ka ny an'lah zao mety mbola le simple lame ireny no ampiasainako. F'inona ny ankoatran'izay e? Ny ahy io nefa nahazatra ka. Rasoir double lame indray zao no ampiasaiko. Tsy mandratra sady tsy mila vernis betsaka dia mety. Ny lame voalohany manapaka ny volo, ny lame faharoa kosa mamarana azy sady mety amin'ny hoditra rehetra. Efa fantatsika ny hatsaran'ny lame laser noho izy maranitra tsara. Ampiasao ihany koa ary ny rasoir laser double lame amin'ny vidiny 800 ariary. Laser, sentez la différence. Dentifrice. Tsara tsiky fa tsara dio. Dentifrice sourire. Tsiky nanjary souvenir. Dentifrice sourire. Herbal tsy mba mora misava, maharitra sady manitra am-bava. Raha tianao ho fotsy blancheur, rapida tsy mila mandany leso. Hafa mihitsy koa ilay manao magie, triple action manala carie. Mandaitra tsy misy resaka lava, miaro ny tandrony ny ady vava. Dentifrice sourire. Ny sourire blancheur 40 grama 1100 ariary, sourire herbal 40 grama 1200 ariary ary sourire triple action 40 grama amin'ny vidiny 1200 ariary. Dentifrice sourire. Dia misotra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radioactive. Hum, dia ahoana ry Ingahy Randria? Hum, tsy dia misy inona loatra fa dia izao e. Inona moa no dia ho vaovao be aty ambanivohitra aty e? Any aminareo avy any an-drenivohitra any izao no tena misy an'izany vaovao izany a! Inona moa fa dia ny politika sy ny sosialim-bahoaka no malaza ao e! Ny fahatapahan-jiro lava, ny filaharana rano, ny embouteillages. Izany ange izao no maha-ory ny olona ao e! Raha tsy izany ve izay mba hanapa-kevitra kely haka rivotra aty mihitsy aloha ko! Tena rotoroto lava ny ao e! Aa, izay kosa aloha dia tena tsy itovizantsika an! Eto an, tsy misy fijaliana amin'izany mihitsy aty, jiro io an, azo amin'ny herin'ny masoandro. Ny rano an, amin'ny vovo tsy mandavaka firy akory dia efa mahazo, sady tsy mety ritra fa misy foana mandavan-taona e, sady madio an, tsy atahorana mihitsy hoe hitondra aretina ka. Hum, tena sambatra nareo ry Ingahy Randria, marina e. Any na hanao lava-drano aza ange manahirana e. Tsy hiteny be aho moa izany fa mino aho fa azonao ny tiako ambara ao anatin'izay e. Ah tena azoko tsara mihitsy ka. Fa inona izany no tena naharesy lahatra anareo hisafidy hoe Manambato no hanaovana vakansy e an? Ka toerana mbola tsy nalehanay mihitsy taty nefa tsy dia lavitra ny renivohitra. Ny toerana iray tokoa moa mahafinaritra ko. Humm. Dia hono hoa, dia taiza izany no nahitanareo an'ity trano ity ka? Iza no nanoro anareo hoe ato no mipetraka? Izany hoe mpinamana efa hatry ny ela sy ny tompon'ity trano ity e. Dia voaraikitra hoe aty Manambato no atao ny fialan-tsasatra dia tonga dia izy mihitsy no tonga tao an-tsaiko e. Angaha tsy noteneniny anao izany rangahy ity a? Aa, tsy noteneniny ahy fa hozy fotsiny izy hoe misy olona ho avy fa diovy ny tanàna e. Hay ve e? Ehe. Hum, dia ohatr'izay ilay tantara izany ko. Soa ihany aza izany mba nisy azy fa navesatra ihany ngamba ny fandaniana raha izany hoe mbola ie hanofa toerana hafa izany indray dia. Marina kosa aloha izany e, tena marina izany ka. Fa ohatran'ny hafahafa ange izany endrika asehon-dRandria izany e. Fa ahoana ary? Aleo aloha ampiresahana ihany e. Fa hono ary ingahy Randria? Eh, ahoana izay e? Fa ry zareo ireny izany moa isaky ny inona no midina aty e? Humm, matetika izy aloha no midina aty an! Fa io nareo io izao angamba no tsy andanany aty ko. Humm, Ehe. Gagaga mantsy fa toa sady tena milamina no madio ny ao an-trano na hoe na aty ivelany ihany koa aza. Ka izao e, ny tokotany sy ny manodidina aloha an, dia izaho no miantoka ny fanadiovana azy kosa e. Humm. Fa ny ao anatiny kosa ry zareo ihany no manao ny fanadiovana ao ko. Za tsy mba miditra ao zany mihitsy na ahoana na ahoana a! Fa ahoana kosa aloha le hoe na ahoana na ahoana ry Ingahy Randria? Ah ka izany ko! Aleoko ety ivelany ihany fa hanao zaridaina sy amina tanàna anie no hanaramana aty rangahy ty e! Tsy mba miditra ao zany mihitsy Ingahy Randria a! Eh! Eh dia raha mba hoe asaiko hiara hisakafo aminay izany ianao dia mety ve? Aa! Tena aleo amin'izao marina ry Franck fa tsy maninona ka! Misaotra betsaka anao ka! Aleo aho eto ihany ko! Andao amin'izay ry zareo inona goûter fa vita izy ity a! Humm! Io ary fa vita kay! Andao Randria, andao hisakafo e! Aa! Franck a! Tena misaotra betsaka marina e! Aleo aho eto ihany fa tsy maninona ka! Misaotra betsaka amin'ny fanasana fa aleo aho eto ihany hoa! Humm! Tsy mety izany Randria a! Aleo ianao akako raha izany ary e! Ô ry Maria, mba anatero kely aty nge Randria azafady e! Efa hoe aza misahirana hoa fa inona ary ity tena mahamenatra mihitsy ka! Any masaka tsy misy tompony ry ingahy Randria a! Ao fa hitondrana eto ianao rehefa hoe tsy mety hiditra ao anaty trano ao raha izany ary e! Ee, eny ary ko! Misaotra betsaka anareo ary e! Fa hono ary Franck? Hum? Fa maninona hoa Randria no tsy mety miditra aty e? Teo manko aho tsy nanontany be fa mbola sahirana nikarakarako. Dia tsy haiko mihitsy re ramatoa ty a! Izy tsy niteny zavatra be fa zay fotsiny no nambarany hoe mpanao zaridaina sy ambina tanana ihany no nanaramana azy dia aleo izy ho ao ivelany eo ihany. Fa ahoana koa ary izany? Ny fahazoako azy ohatran'ny hoe tsy te hanana olana amin'ny resaka fangaroana angambany izy dia aleony tonga dia manaja tena any ivelany any. Efa tena nireseko lahatra ange izy teo e! Hein, fa dia tena tsy nety hatramin'ny farany mihitsy izy. Mety hoe izay tokoa angamba. Ary maninona no kamokamo ndry misakafo ry Maria? Humm, tena tsy haiko izay nahazo ahy fa ohatran'ny lasa vokovoko be izany aho. Satratra an'ilay mofo coco teo ve? Ka efa sakafo maivana ange io ry Maria e! Humm, fa inona aloha no mahazo an-dry ity e? Aa, tena tsy haiko re a! Ohatray. Ary misy olona mandondona izany ko? Mety ho iza re e? Mety Randria angamba izany. Andraso fa ako e! Otry. Tsy misy ninoninona akory anie ato e. Fa tsy misy ninoninona ahoana e? Ka zany ko tsy misy ninoninona ato. Fa ahoana koa izany? Nefa dia niara-naheno izao fa tena nisy olona nandondona teo. Hum, idiako ity ka. Idio dia avia aty e. Tena tsy misy ninoninona tao. Randria efa amidy aman-trano ao amin'ny misy azy ao. Ohatray marina. Fa inona ihany ary izany an? Andraso aloha jereko indray. Fa izy izao e! Sao dia Randria ary no misangy antsika e? An, dia tsy haiko mihitsy. Nisy ve ry Dada? Dada! Dada! Franck a! Toa tsy mamaly. Franck e! Nisy ve ry Dada? Dada! Fa nankaiza Dada e? Franck a! Aza misangy ratsy moa e! Tena tsy mamaly anie izy ry Maria e! Andao aloha jerena any ka! Ndao ary e! Dada! Fa nankaiza Dada teo e? An? Dada! Franck a! Franck! Fa aiza ary izy teo re e? Franck e! Ty ry hafa inona ary ty e? Oay! Oh, lanitra o! Samy hatairako marina mafy. Fa inona ty mahazo anareo mianaka e? Hein? Ka miantso an'i Dada izay dia tsy novalian'i Dada dia lasa natahotra. Fa nareo mianaka ve aloha ao tsara e? Hein? Fa ho aiza aho moa? Ka manina kosa raha mba mamaly fa tsy any dia milentika fotsiny any. Eny hoa. Fa milentika ahoana raha fa nandeha nihodina nijery ny manodidina ko? Fa amin'ny firy aloha izao e? Andraso hoe jerena. Hum. Amin'ny 8:20 alina. Dia iza izany ilay izy teo e? Hein? Randria nefa ao ve? Ao amin'ny tranony ao izy henoko miresaka aman'olona eo ko. Tsy haiko toa ohatran'ny amin'ny telefaonina angamba fa tsy misy mamaly ny resany eo ko. Dada, mivoraka be ny lohako. Matahotra be tampoka teo aho. Alamino tsara ny saina fa tsy misy ninininona ao e. Avia aty amin'i Dada dia ndao tsika hiditra. Avia aty. Tsy mety mahazo hafanana mihitsy aho izany. Nefa anie lamba efa matevina tsara ihany na dia mafana aza aty e. Ohatry mifohazo koa ny varavarankely. Nga moa izany tsy midiko tsara izy teo? Ah. Aleo aloha hidiana e. Oay! Ary toa misy olona mijoro tsara tsy mihetsika mihitsy ry amoron-dranomasina ry. Sa ve tsy olona io? Ah, tena olona io ka. Dia inona anefa no ataony eo amin'izao ora izao? Ah, aleo izy eo ka. Nga koa moa izany olako rahateo. Ohatry, ary toa tsy hita teo ilay olona. Somary variana nanakatona an'ity aho dia tsy hitako teo ny elany. Fa ahoana ary izany e? Tena nisy olona rangahy teo ah, tsy adala mihitsy aho. Anga, aleo misitrika ato anaty lamba dia mitady torimaso. Maria a! Oay! Fa ny sofiko ve no lalodalovana sa tena nisy niantso ny anarako teo? Maria hoa! Fa, fa, fa iza izany e? Aza mitady lavitra re fa tsy aiza aho akory fa eto ihany aho. Oay! Fa iza ianao? An? Fa iza ianao dia aiza ianao? Aza mitabataba hoa fa tsy lavitra aho. Ka mivoaha tany ary raha tsy lavitra fa aza miafina e! Aza mitabataba hoa! Miteny aho zay a! Tena matahotra marina mafy. Fa, fa iza ianao e? Izany hoa iza ianao? Efa miteny aho hoe aza mitabataba hoa! Eny fa mifoha ihany ny farany ny mpanjaka. Tsara maraina Neny a! Fa inona koa izany fiteny Neny izany? Ka efa namoha an-dry tao fa ndry tsy nety nitsanganako. Sady nisosotry ndry niteny hoe avelao aho rangahy aloha hatory a! Dia tsy nifohaziko teo fa navelako tao. Marina ve izany? Ka izany ve dia hamoronako ao amin-dry e! Fa efa vitako ihany na dia izany aza ka. Hum, salama zanako. Salama dada a! Ohatry. Ary maninona koa ty mangana be amin'ny tarehan-dry ity? An? Mangana? Io ko! Toa ohatran'ny hoe voadona ve sa naninona izy izany e? Ah, andraso hoe jereko amin'ny fitaratra. Oay, fa ahoana koa ary izany? Fa naninona koa io? O ry Maria, fa nenjeriny sa naninona tao alina hein? Ah, tsy naninona mihitsy aho ka. Tena natory dia natory ary aho. Ah hoe jereko izany ry Maria a. Tena mba mahagaga ahy izany an. Fa naninona tokoa ary tony? Toa mbola tsy teo io omaly a. Fa naninona ary ity ry lanitra ô? Fa naninona ary aho alina? Raha hoe nianjera ve dia tsy ho taitra sanatria? Maria a, sao dia mba manafina zavatra aminay ary ndry io? Inona ary ry Neny no tombontsoa anafenako an'izany a? Efa miteny aminareo aho hoe tsy haiko izay nahatonga an'io. Za aza tena natory be alina, vao teo mihitsy aho vao nifoha. Izay no nahagaga anà tamin'izay zavatra notenenin'i Neny teo hoe tena izany tokoa ve no teneniko tamin'i Neny namoha ahy teo iny satria tena tsy nisy tsaroako na dia kely aza. Fa hatramin'ny oviana koa izany ndry no lasa matory maty be ohatran'izany? Sa reraka ny filalaovana ranomasina omaly e? Ah, dia tena tsy haiko mihitsy rehefa na za koa ara valalanina. Fa nisy inona ary alina e? Ao ho an'ny sakafo fa maika handeha tsika e. Fa nareo angaha efa nihinana? Andro efa mifiry kosa izao ry Maria a! Ndry gaga eo, fa inona loatra re ty mahazo ahy e? Han, io indray be ity. Fa maninona ary izany izy no hariva ohatran'izao foana ny maika io? Han, aleo hoe anontaniana. Betty? Manahoana Maria? Manahoana ndry? Ary inona foana hoa no ataon-dry eto isan-kariva e? Dia maninona no hoe ndry irery? Efa niteny an-dry aho hoe mba mankafy ny natiora hoa za. Humm! Dia tena hariva ohatran'izao mihitsy ve? Ka zay no mba tiako re a! Zao no mba milamina tsy misy mpanelingelina. Hey! Betty a! Mbola tsy mety mazava amiko anie ilay tenin-dry omaly e! Teniko inona moa izany fa tsy haiko an! Fa ilay hoe tsy tokony nakaty zaiko. Hum! Niteny an'izany ve za? Odry e! Fa mananihany ahy ve ndry sa ahoana e? Niteny an'izany ve hoa za? Ie! Teto amin'ity toerana ity tsika niresaka an'izany omaly, tamin'ny ora ohatran'izao mihitsy. Hum! Ohatran'ny tsy niteny an'izany aho ka! Betty a! Dia heverin-dry ho adala ve aho hiteny an'izany fotsiny eo ary, an? Hum! Za tsy niteny hoe adala ndry ka! Fa za fotsiny miteny hoe tsy niteny an'izany hoa za. Fa. Maria! Mandehana aloha fa miantso ny neninareo ka. Ho avy ilay ry neny a! Fa ahoana ary izany e? Lazainy fa tsy nilaza an'izany hono izy. Zeko! Tena tsy nilaza hoa za. Oadray, toa hoe ny ato an'eritreritro. Haiko tsara daholo mihitsy ka. Tsy misy miafina amiko. Fa ahoana izany ry Betty a? Hum, mandehana ho avy efa miantso ny neninareo. Mandra-pihaona ary ndry e! Veloma e! Tena mba maizina amiko indray iny zavatra niseho teo iny an! Aiza ve dia hainy mihitsy ny mamaky ny any an'eritreritro. Sao mba tsy olona ary iny e? Variana hoa mahavariana an-dry irery iny e! An? Irery? Ie. Eo dia miteny irery eo ndry. Ohatran'ireny hoe miverina manao tantara vato ireny ve kiko? Fa irery ahoana ry Neny a? Nisy namana ange za teo e! Namana ahoana? O ry Maria a! Fa tena ao tsara ve ndry ity e? Neny a! Fa tena tsy hitanao ve hoe misy namana teo e? Io ary izy io mbola io. Oay! Ary nankaiza izy teo? Ry lanitra o! Fa inona ary mahazo an'ity zanako ity? Maria, ndana aloha ianao miditra any an-trano haingana fa mitady anao ny dadanao ka. Eny ary e! Tena misy zavatra hafahafa mihitsy angamba mahazo an'i Maria iny ka. Fa ahoana e? Fa misy zavatra hitanao angaha raha tony tany an? Ka ankeo zao izy nantsoiko fa niteny irery tery amoron-dranomasina tery. Dia lazainy fa misy namany miaraka taminy hono teo. Nefa efa elaela ihany aho no nandinika azy hatreto amin'ny varavarankely teto tsy nahita n'inon'inona. Tsikaritro mihitsy izy fa hatramin'ny nahavoazan'ilay tarehiny iny dia lasa hafahafa be izany. Humm, ka mety hoe inona izany no nahazo azy io ohatra raha ianao no anontaniako an'izay ka. Dia asa aloha fa samy tsy mahay tsika izao ko. Odry, ary misy mandondona ange izany e. Eny tokoa. Dia iza koa moa nefa ny handondona amin'izao? Randria ve? Mety ho izy ihany satria vao amin'ny 8 sasany alina ange izao e. Andraso aloha hijereko. Aleo aloha hanamboatra fandriana fa tsy. Franck a! Inona izany? Franck! Inona hoa izany? Tsy misy mahamaly. Aleo hoe jereko any mihitsy e. Franck a! Fa aiza ianao teo e? Franck! Fa aiza hoa ianao? Oay! Fa rivotra avy aiza koa izany mitsoka tampoka izany? Fa inona ary ity? Franck a! Iony a! Fa iza izany e? Inona no mampitabataba anao eo e? Fa iza hoa izany? Fa ataonao inona ny hafantaranao ahy fa tsy nareo ve izao no tokony ho teneniko hoe izy nareo mandeha ato aminay io? Fa aty aminareo ahoana fa tsy azoko? Tsy tokony nandeha taty nareo e! Ary tanànako no ipetrahanareo io. Aa, raha tena sahy ianao dia misehoa e! Ary izany zavatra teneninao azany tsy misy haiko akory na dia kely aza. Oay! Loza fa maty daholo ny jiro rehetra. Ary izy io mijoro eo afovoan-trano io, toa sady mainty be no lava be. Ary inona koa izany mangatsiaka be mikasika ny tendako sy ny atiko izany? Fa iza ianao e? Ary inona no ilainao? Aza mitabataba hoa. Ka maninona ianao manao izay hampatahotra anay fa tsy miresaka tsotra e? Mampitandrina anao aho a! Aza mitabataba hoa. Franck a! Aza mitabataba hoa. Maty aho. Iony e! Iony! Franck a! Vonjeo aho! Ohatray, fa naninona ianao a? Iony e! Inona no ataonao mipetraka amin'ny tany eo a? Tsy hitanao ve izy teo Franck a? Iza ry Iony fa za tsy nahita Fa iny olona niseho teo iny. Ah, olona iza? Ohatray, ary naninona ity tarehanao ity? Sady toa mivoaka rà be nge izany oronao izany e! Fa taiza izany ianao izao vao hita e? Ary miverina ny rehetra ho azy teo koa ilay jiro. Fa taiza ahoana re fa tao ivelany tao aho e? Niresaka tamin'i Randria fa izy le nandondona tao iny. Hum. Fa inona aloha no nahazo anao ry ony e? Fa tena tsy hitanao ve ny zavatra niseho teto Franck a? Mivilia ireo vaky daholo. Vaky? Fa vaky ahoana e? Tazaniko, nakorotany teo. Fa iza ary izany tonga teo teneninao izany a? Hein? Sady aiza koa izay vilia vaky eo fa milamina be daholo aza ny fitaovana ato an-dakozia ato. Andriamanitra ô! Ô ry Franck a! Fa tena tsy misy henonao ve ny zavatra niseho teo na dia kely aza e? Ka izany efa teneniko anao izany rony fa tsy nisy niniana niseho hafahafa henonay izany teo ah! Tao ivelan'ny varavarana tao za sy Randria no niresaka. Ô ry ony a! Fa naninona loatra ianao e a? Hay, za ndry izany ny adala aminao. Ka za kosa ve aloha niteny an'izany e? An? Andao any amin'ny efitra fatoriana aloha dia fafano ity ratra mahazo anao ity. Ohatray! Fa rivotra avy aiza koa ary izany mitsoka be izany e? An, hay mivoha be ilay varavarankeliko. Aleo aloha hidiana. An, ary iza koa io afovoan-tokotany io? Toa olona mbola tsy hitako mihitsy ange izy izany e. Hum, vehivavy lava volo, miakanjo mainty lava be. Ary tsy tazana mihitsy izany tarehiny izany. Fa iza ary io? Franck! Ohatray! Iza no miantso ny anarako izany? Ary nankaiza ilay vehivavy teo e? Vao niherika nitady an'ilay olona niteny tao dia tsy hitako izay nalehany. Franck hoa! Fa aiza izany e? Dia fa iza koa? Fa iza ianao e? Ataonao inona fantarina ny momba ahy e? Hum, tena tsy mazava amiko mihitsy izao an. Ary inona izany misafo moramora ny tarehiko sady mangatsiaka be izany? Inona izany no nahataitra anao teo e? Fa iza marina ianao ity e? Hein? Ary inona no ilainao? Misy ilaiko mihitsy ka! Ary tena ilaiko. Fa maninona e? Maninona raha tenenina? Ary aza mitabataba miresaka amiko an! Ka tsy azoko ny tianao hatongavana e! Inona ny anton'izao? Aza mitabataba hoa! Tsy. Misy baikonao rangahy eto ah. Mivoaha aty ianao raha tena sahy. Aza mitabataba hoa, tsy avy intsony. Kay eh. Ohatray. Taitra marina. Ty za ka taraiky teto am-pijerena film teto. Ny ora koa moa efa amin'ny 11 sasany alina. Aleo aloha hamonjy fandrinako. An? Fa ny sofiko ve no lalodalovana sa misy varavarana nisokatra teo e? Tena misy ka. Hum. Tena misy olona izany. O ry Maria! Maria! Ndry ve izany e? Maria hoa! Aza mitabataba moa Franck a! An? Fa tsy le feo tao anaty nofy teo indray ve izany e? Fa iza marina ianao e? Aza mitabataba hoa! An? Miangavy re! Aza mampijaly anay fa mba teneno anay hoe iza ianao. Loza fa toa olona miakanjo mainty be no mena maso be. Amin'izay jereo ity lohany sady lava be no toa miloko mena hafahafa izany. Fa inona ity? Ny tongotro koa moa ity tsy mahavita mamindra fa miraikitra fotsiny eto. Izao no atao hoe tonga tsy nantsoina fa nasesika fitiavatiavam-poana. Tsy mba nanadihady fa mahatambolona fotsiny. Aa, fa inona aloha izany zavatra teneninao izany e? Tsy misy azoko ange na kely aza e! Fa ianao dondrona tsinona ka! Rariny raha tsy misy hainao izay lazaiko. Dondrona! Raim-pianakaviana nefa tsy mahay miangakonana akory. Andriamanitra ô! Fa inona ity tranga mianjady aminay ity e? Aza anontaniana an'izany ianao a! Aty amin'ny fanjakako anie e! Kay! Maty aho! Voadran'izany oroko izany. Aa! Fa inona no tena tadiavinao aminay ry devoly velona tsy mifaditrovana te hatsivanona? Hay mbola may vava ihany e! Andao ary. Oay! Tapaka ny jiro ary nankaiza izy teo e? To, to, misy malaky ke, ke, kenda, za, ke, ke, kenda e! Dada, nifoha ihany ianao. Neny a! Taitra Dada! Ohatray, fa inona koa ity mahazo an-dry ry Maria a? Fa nisy inona? Dia inona koa moa izany no mahataitra an-dry amin'ny fifohazako ka? Oay Franck! Ah! Taitra ihany ialahy marina. Misaotra anao Andriamanitra. Ah, tena tsy azoko e! Fa nisy inona e? Hein? Fa inona no nahazo anareo mianaka? Dia za naninona? Torana tsy nahatsiaro tena efa elaela ange ianao ry Dada e! Neny efa namelona ny tômôbily hitondrana anao eny amin'ny hôpitaly. Soa fa taitra ianao fa ilay izy koa aza hoe tsy mety velona ilay tômôbily aoko. Ao tsara ve aloha ianao e? Ao tsara fa nareo mianaka zao no anontaniako hoe ao tsara ve nareo e? Ndry! Ary inona koa ireto mivanitra be amin'ny tendanao ireto? Aiza? Reoko, jere. Andraso hoe jereko amin'ny fitaratra. Odry! Fa inona marina ireo e? Fa tena azonao antoka ve fa tsy maninona aloha ianao e? Ka zany efa lazaiko anareo zany fa tsy maninona aho ah! Ohatran'ny hoe natory aho dia nifoha ohatran'ny mahazatra ihany ko. Neny ah! Andao tsika hody ka! Tena tsy hijanona aty intsony aho. Izaho koa tsy hijanona aty intsony fa andao hody ka! Mila mody tsika! Ampy izay! Fa inona daholo aloha le mahazo anareo e? Fa mbola tsy ampy hirata-masonao ihany ve izao ry Franck a? Normal ve izao zavatra mitranga amin'izao aminao? Amiko aloha normal, fa aminareo zany izy no tsy normal. Eny e, fa rehefa zay moa no teneninareo de aleo fa hody tsika zany, omany ny entana de mandeha tsika. Kanefa ange mbola manana programme tsika androany sy rahampitso e. Aa, tena tsy misy ivakiako loha amin'izany intsony fa mody tsika de zay. Ao fa mandeha re tsika raha zany e. Ao fa mandeha tsika de alamino ny saina. Rehefa manao asa tanana, lame laser ihany hoa no tena tsara a. Dentifrice sourire. Sourire triple action 40 grama amin'ny vidiny 1200 ariary. Dentifrice sourire, zarao ny tsikinao. Labanita, fromage Labanita. Amin'ny 6000 izao ny ora omen'ny fromage Labanita. Labanita. Aza miala a! Tonga kely aloha. Vaovao manokana eto amin'ny radio pile. Vita ilay pile ika farany. Pile Duratec, pile be angovo, matanjaka, mafy sy mateza nefa tsy mitsonika. Pile Duratec Extra. Namboarina mba haharitra. Amaranantsika ny vaovao, pile Duratec, mety ho an'ny télécommande, téléguidé, kilalao, radio, lampe, sy ny sisa. Duratec Extra! Pile tena extra! Leo be an'ity vovon-tsavony ity aho ka! Tsy mety afaka mihitsy le tasy. Eh, madama! Mila vovon-tsavony manala tasy, tsy manova loko, tsy manimba akanjo sady malefaka ho an'ny tanana ianao. B29 no mety aminao. Sady manitra no kely fotsiny dia efa ampy ary mandroatra tsara. Tsy izay ihany fa tena mandaitra na amin'ny akanjo fotsy na amin'ny akanjo miloko. Inona intsony ny ankoatr'izay? B29, ampiasain'ny besinimaro. Ity ara le nandrasana raikitra ndany tombola extra propre sady loka miavaka be no zaraina amin'ity a! Ny loka voalohany, fialan-tsasatra ho an'olon-droa iantohana tanteraka any Maurice, faharoa, scooter Shodan 150 cc, fahatelo, machine à laver marque Samsung, Smart TV Samsung 55 pouces, groupe électrogène JBL Party Box Air Fryer, smartphone, kit de maquillage complet, multi-cuiseur, cuisinière à gaz, micro-ondes, set de cuisine, séance de spa pour deux personnes, lisseur à cheveux, sy loka maro samihafa. Fomba fandraisana anjara, manangona fonosana vovon-tsavony extra propre 30 grama dimy, ataovy anatin'ny valopy fotsy miaraka amin'ny taratasy fotsy misy ny anaranao feno, laharana kara-panondro, laharana finday sy ny adiresy. Alefaso amin'ny boîte postale 338 na atero mivantana amin'ny New Codis Tsaralalàna sy ireo misy vata fandraisana anjara toy ny Magasin Cosmos, Cool TV, Station Service, Champli Antso, Grossiste sy Épicerie mpiara-miasa. Ny faha-31 volana oktobra no faran'ny fandraisana anjara ary ny faha-15 novambra kosa ny fisarihana. Araho akaiky ny pejin'ny Ecodis Madagascar mba hahafantaranao ny fivoaran'ny lalao. Extra propre, tompon'ny fahadiovana. J'aime la galette. Savez-vous comment? Quand elle est bien faite. Nananana. 200 ariary dia efa mahazo Gouty la galette, ilay galette ankafizin'ny Malagasy indrindra. Eh, lasa matsiro kokoa ny frigo. Sady be crème kokoa. Ary ngaza ihany, miverina ihany koa ny frigo citron. Manandrama fa ho afa-po. Dentifrice Tsara tsiky fa tsara dio Dentifrice sourire Tsiky nanjary souvenir Dentifrice sourire Elpal tsy mba mora misava Maharitra sady manitra am-bava Raha tianao ho fotsy blancheur Rapita tsy mila mandany rezo Hafa mihitsy koa ilay manao magie Triple action manala kary Mandaitra tsy misy resaka lava Miaro ny tandrony miady vava. Dentifrice sourire. Ny sourire blancheur 40 grama sarany 1000 ariary, sourire herbal 40 grama 1200 ariary ary sourire triple action 40 grama amin'ny vidiny 1200 ariary. Dentifrice sourire. Dia misotra ny fiarahana eto amin'ny 88.8. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radioactive. Salama Randria! Salama e! Salama tsara fa misaotra Franck a! Dia mahafinaritra izany. Aleo aloha hamana ny moteran'ity fiara ity amin'izay ry alo e! Ohatray! Ary tsy mety velona ange ity izany fa maninona ary? Tsy azoko koa izany. Nefa ange dia vao nentiny omaly io tsy nanino tsy naninona. Fa misy olana angaha ry Franck sa? Ho aiza ny hatairako marina? Inona ary ity manapiko ity Randria? Oadray, azafady ry se a! Se koa anie variana be tao dia tsy hitan'i se akory ny nahatongavako kosa e! Ka mitokona tsy mety mandeha ny adalako. Hay! Veloma tsy mety ho velona nefa dia fiara mbola nandeha izao ity omaly. Mba mahagaga koa izany an! Nefa ny garazy dia mihidy, sady any aminareo koa ny lakile fa raha hoe mipetraka fotsiny teto manko dia hafa indray, izany hoe mety nisy nikitika ny fiara Ka zay mihitsy le mahagaga ahy Randria hoe inona ara le olana? Nefa anie raha ny fahitako azy eto tsy misy akory e! Dia tsy maintsy hitady mécanicien zany aloha fa ho taraka eto. Humm mahita olona mba mahay azo itokisana ve ianao Randria? Humm ndraso hoe misy ihany fa ny fanontaniana dia hoe. Ho afaka ve ny fizo sa ahoana ko? Aleo izy antsoina dia ho hita eo hoe manahoana e. Omeo ny numéro-ny raha misy anao dia antsoiko. Ka tsy misy izao aty fa aa. Aleo antsoiko any vetivety izy raha ohatra ka tena maiky nareo e. Akaiky atsy manko ny tranony anie e. Tsy mampaninona anao ve izany Randria? Tena azafady rangahy. Aa tsy maninona ka, vetivety ihany aho e. Loza ity marina mafy. Tsy maintsy noravaina ny motera hozy rahalahy fa tsy misy hevitra raha tsy izay. Amin'io koa misy piesy tsy maintsy nafarana any Antananarivo fa tsy nisy teto. Tena tsy azoko mihitsy izany. Dia ahoana indray moa izany ny handreseko lahatra azy mianaka hijanona ka? Ry zareo tsy te hijanona intsony mihitsy. Nefa angaha moa misy azo atao ankoatran'izay fa tsy maintsy miandry e. Ka zao ary e! Hum ka zay no mahatonga anah hoe andeha nefa io no ataon'ity tôbily ity ko. Hay ve? Kay misy an'izany zavatra ohatran'izany? Ny mahagaga ahy hoe tena tsy maheno zavatra hafahafa miseho tokoa ve ianao amin'ny alina? Tena marina ry sera maheno na dia kely aza mba marina moa. Jereo amin'ilay notantarain'i se teo izao hoe tsika niara-niresaka teto an-tokotany teto omaly. Nefa dia tsy naheno n'inon'inona mihitsy aho ka. Nefa dia nisy zavatra niseho tao an-trano tao. Ka any mihitsy koa nge ilay tiako hatongavana e. Hoe ahoana Rafrank a? Hum. Sao raha dia mba misy ifandraisany amin'izany no mahatonga anao tsy mety miditra ao an-trano ao. Hum. Ny tena marina ry se a, dia izaho no tena mifona aminareo mihitsy. Marina ny teninao hoe nahafantatra zavatra tokoa aho saingy sarotra be amiko aloha ny hanakana anareo tsy ho ao satria mbola karamaina aho aho no eto fa tsy mpanarama. Humm! Hay tena nisy tokoa! Dia naninona ary izany no tsy mba notenenin-dry Bary ahy tamin'ny naka an'ity trano ity izay e? Aa ka tsy mahafantatra n'inon'inona ireny ka! Tsy misy fahadisoana izany na dia kely aza e! Fa izaho no mahita an'ilay tranga fahafeto. Io trano io manko vao tsy ampy herintaona izay no vita. Fa ry zareo tsy mbola nipetraka maharitra tao fa trano natao hivantanana ohatran'izao ataonareo izao fotsiny no nanaovana azy io ko. Ah, miteny ianao ry Ingahy Randria hoe tranga hafahafa. Mba azonao lazaina ve inona ilay tranga hafahafa tianao tenenina eto? Ka izao ary ilay izy e. Ka zao ry zareo a! Misy fotoana sendra mivoaka alina. Hainao fa miambina moa no asako eto e! Dia nanao fisafoana manodidina ny trano aho. Dia jereko mirehitra ny jiro. Ary ny any amin'ny farany ambony io an! Gaga aho. Tao amin'io tsy misy olona. Za irery no teto. Dia niditra dia novonoiko indray ny jiro. Dia nivoaka indray aho. Kelikely taorianan'io, angamba tapa-bolana teo e, niverina indray ilay jiro mirehitra, fa tamin'izay kosa niaraka tamin'ny feon'olona maromaro toa toa miresaka izany e! Gaga aho, nanontany tena hoe iza ary izany no tokony ho ao e? Dia niditra aho saingy niha-natahotra ihany fa niezaka nanangona ny heriko aho dia lasa niditra namono an'ilay jiro. Fa inona ozy nareo? Ah, fa nisy inona Randria a? Nisy inona? Rehefa iny izaho nivoaka avy namono an'ilay jiro iny a, nahita aloka mainty niserana tsy haiko hoe avy aiza fa niserana dia tsy niverina e! Niorina ny hodi-dohako, tsy nahavita namindra intsony ny tongotro. Ny foko amin'izany mila hijanona ny fitepiny noho ny fahatahorana. Nisento indray mandeha dia hozy aho hoe tsy maintsy tafavoaka ato rangahy. Dia namindra faran'izay mafy aho fa tsy tafavoaka ny varavarana koa aho dia Nikatona faran'izay mafy indray io varavarambe io. Niaraka tamin'izay dia nisy namingana dia nianjera tamin'ny tany. Nihoraka faran'izay mafy kanefa tsy nahavita niantso vonjeo akory dia tonga ilay aloka mainty be no nanindry ahy teo. Loza izany marina mafy. Tena loza ko. Dia nanahoana aloha ny tohiny e? Dia notsindriny ahy e! Nikendainy faran'izay mafy. Ny hany zavatra tsaroako noteneniny tamiko dia hoe aza mitabataba. Ny endriny amin'izany tena mampatahotra sady tena mamparikoriko an! Tsy misy azoko anehoana azy ankoatra an'izany teny izany e! Amin'izany misy fofona tsy fantatra hoe fofon'inona izany manaraka azy. Tena maimbo tsy laitry ny olona rangahy ty a. Tany am-poko lalina no niantso ny anaran'Andriamanitra no tsaroako farany dia torana aho. Tsy nisy tsaroako intsony ny taorianan'izay. Maraina aho vao taitra dia jereo ka efa eo an-tokotany no mifoha. Nanomboka tamin'izay aho dia tena tsy sahy nandingana an'io tokonam-baravarana io intsony. Maheno sy mahita zavatra miseho foana aho matetika fa tsy sahy miditra tao intsony aho. Ahoana ary Ngarani? Dia izy ve izany tsy miseho ety an-tokotany sa ahoana e? Ka eo mihitsy ilay mahagaga sy mahatalanjona ahy Setia. Za tena mbola tsy nahita na naheno zavatra hafahafa tety ivelany fa dia ao anatiny ao ihany. Ety tena milamina a! Za matory tsara amin'ny alina, manao fisafoana aho, milamina tsy misy n'inon'inona. Hum, dia mety hoe inona loatra ara ny antony e? Sy hoe mety nahatonga an'izany? Dia tena tsy haiko mihitsy ry se a! Za io efa te hiala teto fa ry zareo no miangavy ny mba hoe hijanonako aloha mandra-pahitany ny solony e! Tsy notantaraiko azy nefa izany satria haiko fa tsy tsino an'izany mihitsy izy dia Aleoko miala moramora dia tsy misy maratra aloha ko. Marina mihitsy aloha izany e. Dia inona izany ny ataontsika Randria? Tena lasa tsy tia hipetraka ao intsony aho maheno an'izany tantara izany ko. Ka aleo aloha miezaka ny ho tony ihany ry Frank a. Ao fa hanaovantsika fombafomba androahana an'ireny fanahy ratsy ireny ry se rahariva raha ohatra hoe hitantsika hoe izay atao a. Aleo tsika roalahy ihany no manao azy e. Eny ary e. Fa dia tsy hatory intsony ngamba fa tena tsy hilamina amin'izany ny saina. Aleo mihainohaino fotsiny mandra-paharain'ny andro. Nga tsy ho reraka amin'izany ve ry se a? Mbola handeha lavitra anie nareo rahampitso e! Ah, tsy hampafirin'ny ny asako izany Randria a! Aleo eretana fa tena mila tafody miaraka amin'ny vady aman-janako aho. Eny ary e! Mila manangona hery ihany nareo ko andrasana ho maty masoandro dia inona no ataontsika eo? Eny e, hodinihana eo e! Tena tsy naha polisy ahy ity indray mitoraka ity marina. Alina ity ny andro. Mba nahita tory ihany izy mianaka na dia tena henjana aza vao vita ny nandresy lahatra azy ireo hijanonako. Ny fiarako efa azo lazaina hoe nahitam-bahaolana. Dada! Dada! Tazomo ny tanako! Aza avotsitra mihitsy Dada! Ao fa tsy avotsitro re ry zanako a! Ao fa efa eto Dada e! Ao, mangina ny zanako. Tena lasa maty lolo le zanako marina mafy. Lasa tonga hatrany anofony mihitsy ny fahoriana iainany. Zany izy raha nety natory tany amin'ny efitra fatoriany intsony fa naleo nitambatra taminay mivady. Franck a, misy mandondona any am-baravarana any izany. Ah, maninona? Ohatray, manonofy koa ve hono sa ahoana e? Jereo ary izy matory be ko. Tena misy mandondona marina izany. Fa ahoana ary izany e? Aleo hoe henoina tsara. Ah, tena tsy varavarana intsony kosa izany e. Fa tsy nandaitra ve izany ilay zavatra nataonay teo sa ahoana? Mbola misy misangy any e. Fa inona no nataonareo? Ah, ah, io ny a. F'inona ity ataonao e? Maninona no dia manaitra? Dada, fa misy inona? Fa toa mihoraka be nareo. Ah, ka nitairin'i Neny aho teo ko. Misy zavatra tsy milamina fa nisy feona varavarana nisokatra teo re, dia efa nidiko. Dia izay. Fa inona hoa ilay zavatra nataonareo izany? Io ny e. Fa maninona ianao e? Mena be nge izany masonao izany e. Orio ny e. Neny a, fa maninona Neny? Neny! Tena tsy mamaly intsony ity marina. Neny! Fa naninona tao re ity ry lanitra ô? Fa hitsangana ho aiza ianao ry Iony a? Iony a! Dada, araho iny Neny iny. Tazony izy fa aza avela mandeha any. Iony a, fa ho aiza ianao? Kay! Maty an-tanako. Tena olona mafy be mihitsy. Iony a! Za nge hitazona anao tsy ho any nefa dia ataonao eo an'izao e! Iony! Andriakako, nikatona mafy be ilay varavarana rehefa ratsy Neny. Dada, ho aiza i Neny iny? Ah, tena tsy mety hivaha ity varavarana ity. Ao aloha re. Tadavo zavatra mafy aloha hikapohana an'io haingana dia haingana. Haingana ry io a! Eny ary e. Ty Dada. Ao, dia mikisandry. Zay fa mivoha. Iony a, Iony! Fa lasa aiza izy teo e? Loza, tapaka ny jiro ry Maria a! Tapaka koa ilay jiro. Maria! Ty aho Dada, aiza i Neny? Ah, andeha hitady azy tsika e. Omeo ty aloha ny torche dia manaraha moramora fotsiny ry. Eny ary e. Ty Dada, dia ao tazomiko ny tanan'i Dada fa matahotra be aho ka. Ao fa tsy avelako izany ny zanako e. Iony a! Iony a! Fanaka aiza ianao e? Iony a! Dada! Misy zavatra mangatsiaka be izany mikasika any amin'ny alikako sy ny lamosiko any. Fa inona izany? Dada! Misy zavatra mangatsiaka be vao hitako ato fa tsy lovy Fa misy inona e? Ao e, tsy loviko. Ah, tsy misy niniana izany fa ndry koa taitaitako. Ao tohizana ihany ny fikarohana. Misy misintona ato an-trano. Maty aloha. Misy misintona ho aiza ary asa? Maria! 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 Fa nankaiza ndry teo e? Iony a! Aza tadiavina aloha fa avelao ry zareo any e! Andao tsika aloha mba hikorana eto. Fa iza izany e? Mbola mitady hahalala ny momba ahy ihany ve hatramin'izao e? An? Fa iza hoa izany? Ary mipoira tany raha tena henjana fa tsy misy hampihorohonao eto androany. Ampy handihizanao tsara ny aty e! Dia mbola miseho milay ihany koa nefa efa niaina efa voavisitra. Ary fantany kay hoe matahotra. Fa ahoana ary izany? Tsy misy raharaiko an'izany rangahy. Inona no tena ilainao aminay e? Hein? Inona ny ratsy vitanay? Ratsy vita ahoana e? Fa angaha tsy maintsy manao ratsy foana vao tokony hisehoan-javatra ohatr'izao? Hein? Sa ve tena ratsy mihitsy ny tena fifandraisanareo anay e? Hein? Ka raha tsara ianao maninona no manao zavatra mampahory anay ohatran'izao e? Tsy rehefa hoe tsy mifanaraka amin'ny sitraponareo akory dia ratsy izay a! Izay aloha no tiako hanaovana azy dia izay. Ah, ka inona ara no ilainao e? Hein? Teneno izay ilainao dia avelao izay. Tsotra kely ka! Mila ny fanahinao aho. Ah, fanahiko? Fanahiko ahoana e? Fa nahoana anie za? Fa maninona ary no be taraina ohatr'izany e? Sa ny olona any Marianne no alaiko? Mampitandrina anao zay le fanahy ratsy tsy vanona ity a! Mikitikity ny fianakaviako ianao ahitanao azy. Fa mitetika nanao inona hono za zao? Ao aloha mijery fotsiny e! Oay, loza marina! Io mitsingevana tsy miteha-tany, ny lohany indray no ambany no sady misy rà mijininika mivoaka eo amin'ny orony. Fa inona ity e? Io ny ahy. Io ny maheno ahy ve ianao e? Mbola vao santionany izao an! Mbola tsy afaka ny haino sy ny fanahy eto. Fa rehefa tsy mifanaraka amin'ny takiko no ataonao dia ho avy aho amin'ny tena izy. Ah, mifona re. Avelao re izay handeha. Vahiny mpandalo ange izay e. Izay mihitsy no tena ilaiko ka. Ao fa ho fantatrao izany. Raiso Maria e. Nataonao aiza ny zanako? Any izy any e! Miandry anao ho tapa-kevitra hanao fifanarahana fotsiny aho. Fa iza loatra ary ianao ambadika izao aloka mainty tsy hitako endrika izao e? An? Maninona raha mivoaka mipoitra aminay e? Izay no tena tianao? Andao hifanaraka aloha tsika e! Oay! Fa nankaiza? Fa nankaiza ianao teo e? Avereno ny vady aman-janako! Milamina kosa angaha ry zareo fa toa mangina be tsy nisy ninininona ko. Aleo aloha atao ihany ny fisafoana sy ny fanaraha-maso ka. No hay! Toa misy zavatra natsipy avy any anatiny any izany. Andraso hoe tsilovina. Fa, fa ahoana izany e? Natsipy mihitsy ve izy ity sa, sa ahoana e? Ary tena mbola tsy milamina ihany raha izany ko. Nefa anie dia tena tsy misy n'inon'inona heno mihitsy avy aty ivelany e. Tena tsy maintsy hiditra ao ihany aho izany fa tena angoniny ireo rehetra Randria. Oay le ty, maizina be ange ato izany e. Loloha antsoina ka. Frank a! Frank a! Frank a! Aiza nareo e? Tena tsisy mamaly. Frank a! Randria! Ianao ve zany e? Aty ambadika aty an! Frank a! Ambadika aiza e? Aty amin'ny lakozia re Randria! Andraso fa tamy ary aho e! Ary ny jiro kosa ve zany tsisy mandeha mihitsy sa ahoana e? Randria, zay ianao vao tonga? Ka za aza anie tsy naheno n'inon'inona mihitsy raha tsy nisy an'iny zavatra natsipy avy any anatin'ny tany iny tonga tany ivelany e! Zavatra inona Randria? Ka fa fa tsy fa tsy Betty ve izany e? Betty? Fa Betty iza ka? Ka ah, tena tsy nampoiziko marina mafy. Hainao daholo ny tao ambadiko izao. Fa Betty iza Randria? Hainao mahalala zavatra fa nafeninao ahy? Tena tsy mahalala ry se hoe izy no tao ambadiko izao a. Samy izao gaga izao tsika ko. Ah, fa iza hoa le Betty e? Mbola tsy novalianao nge ny fanontaniako e. Ka olona mipetraka tety amin'ny manodidina tety ihany io se a! Fa maty voaingana tamin'ny fomba hafahafa izy. Tsy hay na naninona na naninona. Tena feony mihitsy izany e! Tadidiko tsara mihitsy. Mety itsy izy io a! Gasy iray fa vazaha ireny. Tsy dia tia izany intsony ity e! Izany ny alehany rehefa tia tsapatsapa olombelona nefa maimam-panahy. Fa inona ity lazainao e? An? Inona? Te halaza sy te ho deraina dia lasa manaonao foana e! Avy eo tsy eritreretina akory ny azo dia izao! Izay anie malalaka be ny fanjakanay aty e! Tsy manakana an'izay te hiditra mihitsy izahay! Hum. Dia inona moa izany no mahatafiditra anay amin'izao ka? Toeram-panjakako tsy nalainareo ity e! Teto ny lapako no narodanareo. Noho izany dia tsy maintsy foanako izay mipetraka ato n'inza n'inza. Eny e, ka nahoana no tsy nampahafantarina anay ary izany e? Nahoana? Fantatry ny olona izay mety mivarotra anareo ny tany izany e! Fa tsy ny raharahiany noho ny fitadiavam-bola diso tafahoatra. Noho izany dia ampiarahako mizaka ny vokany nareo. Ka tsy misy manaiky novonoinao fahatany kosa aloha eto ilay fanahy ratsy ity an! Tsy misy mihitsy an! Ka hanao inona aza aty izy e? Zaza tsy hitanareo akory izay misy ahy. Randria, dia inona no atao e? Tena tsy misy maizina maharesy mazava izany io se a! Mila miady isika, mila miady! Misy an'ity lakroa ity tazony a! Volafotsy no nanamboarana an'iny sady efa voasina iny. Samy manana iray isika sy se. Dia ity indray a, rano voasina amin'ny tavoahangy. Afafy ity fa andrasana hiseho izy dia tondroina amin'ilay lakroa izay vao afafy amin'ity rano ity. Fa mieritreritra ve nareo fa hahafaty sy hampihena ny heriko ireny? Raha sara angaha dia mivoaha any e! Ahitantsika an'izany hoe tsy ho fatin'ity izany ianao. Eny aky e! Andriamanitra Andriananahary ô! Fa inona ary ity e? An? Dia ahoana ary? Ity aho fa miseho dia haninona amin'izay? Ary aleo afafy amin'izay ity rano voasina ity e! Inona ianao? Kay! Kay! Loza fa tena tena tsy mihetsika indray ny tanako sy ny sy ny tongotro marina. Manao tena fa tsy afa-tsinona ireo e! Loza fa tena tsy nahetsika Randria. Aleo fa afafiko ity amiko ity. Kay! Maty aho e! Miolana ny tanako sy ny tongotro vonjeo! Maty aho Franck a! Franck a! Tena tsy hijerijery an'izao fotsiny kosa aho ka. Mialà any le fanahy ratsy tsy vanona ity a! Mialà aminay! Tsy manan-kery tsy manam-pahefana intsony fa efa resy. Miala! Kay! May e! May e! May e! Zay! Hay mora resy ihany! Tsy misy maizina maharesy mazava tokoa e! Aa! Tsy manaiky resy aho e! Tsy mbola nareo no haharesy ahy! Mialà any le fanahy ratsy ity a! Mialà hoa! Tsy manan-kery tsy manam-pahefana intsony! Mialà fa efa resy e! Miala hoa! Tsy zakako e! May e! Zay! Zay fa nanjavona ihany le miseho azo mafy sy tsy resy n'inon'inona iny. Randria, tsy naninona ianao? Marary daholo se ny vatako a! Kay! Tena mila tsy ho zakako marina mafy. Ny tongotro izany tena tapaka mihitsy angamba fa tena niolana izy teo ary tena niolana mafy mihitsy ry Franck. Ah, ao fa hitadiavana hopitaly malaky ianao e. Oay, ary ny vady aman-janako? Aiza ny vady aman-janako e? Iony a! Maria, aiza nareo e? Randria, tsy hita ny vady aman-janako e! Tsy hita izy mianaka. Oriony a! Maria a! Franck a! Ah, Randria, henonao ve izany e? Misy inona e, misy inona Franck a? Henoy nge e! Iony a! Iony a! Aty a Franck a! Aty a! Izay ny vadiko Randria. Iony a! Tany ahy e! Fa miverina handrihatra ny jiro. Franck a! Andray ny vadiko. Hitako ihany ianao. Oay, Maria! Fa naninona io ry Iony e? Tsy haiko Franck fa efa ohatran'io nahitako azy tsy mety mifoha izy. Fa taiza izany nareo e? Tato amin'ny efitrano Maria tato izay no... Tsy haiko e, tsy haiko izay mahazo anay e. Tsisy tsaroako. Dada sy Neny. Maria. Maria marina, ny zanako. Misaotra anao Andriamanitra o. Maria, maheno tsara ve ndry e? Eny ry Dada, reraka be aho. Makaiza ilay devoly ratsy? Efa resy izy anaka. Aza manahy fa tsisy haninona intsony fa efa resy ny Ah, ratsy. dia zao ry izy mianaka. Arahabaina fa neren-doza-tsika e! Kolo FM nanolotra ho anao Neren-doza, tantara nosoratan'i Anjarasoa Avotry ny Aina. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i i Anita, Niravo, Sofaniry. Nandray feo Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanontontosa Gia.